informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Vendez matériel informatique, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau, Perfect Informatique, vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Raikitra ny savorivory teto amin'ny fokotany ranta noho tsy nahitany ireo mponina ny anarany tao anatin'ny lisitra navoaka ny fitondram-panjakana ao anatin'ireo ahazo ny tosika fameno. Mahajanga faharoa miroso amin'ny fanamboaran-dalana ny mponina any andrehatra amin'izao fotoana izao ahafahan'izy ireo mamoaka vokatra mihazo ny tapitanana ny mahajanga izay tokony hanjifa izany. Tontolo iainana nidina ifotony teto amin'ny village touristique ny talepatry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy mijery ny fizotran'ny rano avy eny amin'ny logistika pétrolière. Tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra ho izy raha toa ka tsy manara-dalàna. Fizarana vary sy voamaina tamin'ny fonja sy tamin'ireo toerana mitaiza zazakambotsy sy sahirana ary ireo ankizy mirendrena eto Mahajanga. Ny namaranana ny fandalovany gouvernoura ny Lalamanga teto amintsika natao tamin'ny farany herinandro teo izany. Anio talata faharoa amby roapolo ny volana septambra taona roapolo sy roa arivo fankafaliana tanteraka tompoko lahy sy tompovavy no itsidiako ny tokantrantsika ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN eto Mahajanga sy ny manodidina izao. Ety ampiandohana dia manasana ao ampanajana izahay anjoy ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika atry amin'ny farany. Hoentsika nomboana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny tsianio ty ny mahakasika indrindra ny tontolo ny fahasalamana taoriana ny valan-dresaka izay nataon'ny Premier ministre lehibe ny gouvernement nanerana ny Madagasikara dia nisy ihany koa ny valan-dresaka izay nataon'ny préfet ny Mahajanga solitena ny CRCO Boeny mahakasika indrindra ny fanavaozana sy ny fanamafisana ihany koa ireo fepetra tsy maintsy arahintsika eto amin'ny faritra Boeny mandritra izao 10 andro ao anatin'ny amena ara-pahasalamana faharoa ambin'ny folo izao. Andeha arahantsika miaraka amin'ny Willy Ranomenjanary. Araka ny didim-panjakana laharana 24 telo amby valopolo amby zato sy arivo tamin'ny 7 ny volana septambra 24 dia nitohy 15 andro ny ameana ara-pahasalamana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Manoloanan'izany dia misy ny fanapahana entina ametrahana an'ireo fepetra iainantsika indray amin'izao 15 andro manaraka izao. Araka ny toromarika ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement moa dia nodinihana teo anivon'ny CRCO Boeny izay fepetra iainana izay dia rehefa aveo nalefa nankatoava tany anivon'ny CCO national dia ao aorianan'izay fankatoavana izay no fampizarana amintsika an'ireto fepetra manaraka ireto. Alohan'izay nefa dia tsara hatrany ny misarika ny saitsika vahoaka fa indrindra mitondra teny sorana tamin'ny fiaraha-miasa nasehontsika tamin'ny fanatanterahana hatrany an'ireo fepetra no raisina nandritra izay ameana ara-pahasalamana rehetra izay fa tena nampiseho fiaraha-miasa isika vahoaka tamin'ny fanatanterahana sy ny fanajana an'ireny fepetra ireny. Koa mandritra izao 15 andro manaraka izao dia ireto indray ireo fepetra iainana ato anatin'ny faritra Boeny amin'ireo distrika enina commune enina ambin'ny efapolo
zay mandrafitra azy. Voalohany dia ambara fa mipetraka ny tanjona ho apetraka atsika dia ny fiomanana hatrany amin'ny fialana amin'ny fioboana tanteraka ary indrindra ho fanomezana hasiny sy fanajana ireo hetsika sakana sy ny elanelana ara-pahasalamana. Zay ny tanjona ho apetraka atsika ary manoloanan'izany dia mifarana amin'ny 1 alina daola ny hetsika na ny sehatra asa sy ny karaza fiainana rehetra atao anatin'ny faritra Boeny ary notapahana sy ny sondriana hatrany fa ny fanaovana arovava orona na ny masika dia tsy maintsy atao amin'ny fotoana rehetra amin'ny toerana rehetra dia zay le antsoina amin'ny teny vahiny hoe le port de masque dia obligatoire ary ny tsy fanarahana an'izay dia hiaran'ny sazy amin'ilay atao hoe asa iombonana na les travaux d'intérêt général. Notapahana ihany koa ary nahazo fankatoavana tena niveau CCO national fa mbola nametraka atsika tao anatin'ny faritra Boeny fa mbola misy ny couvre-feu dia manomboka amin'ny 12 ora alina ka hatramin'ny 4 ora maraina. Zay zany ny couvre-feu. Mazava ho azy mbola maro ireo sehatra tena mbola mikatona tanteraka na mbola tsy azo atao dia toy ny fifaninanana ara-panatanjahantena izany na ny ho an'olo tokana na ho an'ny olona maro. Zany hoe ny compétition zany dia mbola tsy mandeha amin'ny resaka sport fa ny fanazarantena kosa azo atao. Mbola mikatona ny boîte de nuit ary ny famokarana sy ny hetsika ara-kolotsaina satsokajina dia mbola tsy azo atao. Manoloana zany ihany koa dia notapahana fa ny any amin'ny asam-panjakana sy ny amin'ny tsy miankina dia mbola tsy maintsy apetraka ireo ataoko hoe hetsika sakana na lay geste barrière amin'ny alalan'ny DLM na la dispositif de lavage de main any amin'ny sehatra rehetrarehetra dia mbola tsy maintsy iainana izay. Ohatran'izany ihany koa amin'ny famovoizana. Ny famovoizana an-tanan-dehibe dia ohatran'ny rehetra mifarana amin'ny 1 ora alina ny bus, ny bajaj, ny taxi, ny posiposy dia mbola ohatran'le fepetra taloha ihany no iainantsika eto mbola tsy misy ilay atao hoe fipetrahana amin'ny seza volamena fa mbola bus olona 4, ny parranger, ny bajaj mbola olona 2, ny taxi olona 3, ny posy olona 2 mandritra izay 12 andro izay. Ny tsy maintsy atao koa dia mbola tanterahana feno sy tanteraka ilay atao hoe désinfection nyreo fitarapitaritra reo farafahakelina isaky ny adiny 12. Ho an'ny fiara regionaly dia mbola apetraka ilay hoe fanajana an'ilay fadaminana mba ho 4 ho an'ny sprinter isaky ny banquette 3 ho an'ny minibus. Dia ny désinfection koa na ho an'ny fiara regionaly io na ho an'ny fiara nasionaly manao fitaterana amin'izany dia isaky ny miainga sy isaky ny tonga isaky ny miditra ny tanàna zany dia tsy maintsy manao an'izay désinfection izay. Ohatran'izany ihany koa dia tsy maintsy mbola anaovana zay désinfection zay zany ny fiara fitanterana rehetra ary ny tsy fanaovana an'izany dia miteraka ny fanasaziana amin'ilay atao hoe fourrière mandritra ny 5 andro. Ny contrôle dia mbola mandeha atao hoe contrôle sécuritaire eny amin'ny lalana eny ary andrikitan'ny mpitandro filaminana
sy zay mpiara-nombonantoka afaka mitanona tantsoloka amin'izany a ny fanaovana an'ilay contrôle sanitaire. Ny resaka fahoriana moa na fahafatesana dia ny nahemitra miverina amin'ny fanandalana isan-tsokajina fa efa malalaka zany zao a fa tsy maintsy manaraka ihany kosa ireo fepetra araky ny lalàna amin'izay fitombasana razana zay. Ny amehezana azy dia tsy azo atao ny eto amin'ny faritra Boena ny mbola famorina olona mihoatra ny 200 ary dia fepetra tsy maintsy atao tsy maintsy iainana ary arahany sazy lay tsy fanarahana ny etsika sakana sy ny elanelana ara-pahasalamana. Koa alaohery ry vahoakan'ny faritra Boeny commune Ambonivohitra Mahajanga fa 10 andro manaraka indray mbola tsy afaka misioka isika satria mbola tsy mivoaka miala fa araky ny tatitra efa fantatsika moa ianao manjery dia mbola nahitana tranga aty amintsika faritra Boena na dia efa miena dia miena ara izany zay no mahatonga atsika mbola iena andreo fepetra manaraka iny. Izay no mahakasika an'izay fanambarana ny fepetra ho arahantsika eto amin'ny faritra Boeny ao anatin'izay 10 andro amena ara-pahasalamana manerana ny Madagasikara izay fa anisa vorivory kosa ireo mponina teny amin'ny fokontany Aranta iny tamin'ny andron'ny omaly nanambara ireto mponina ireto fa tsy tafiditra ao anatin'ny listra izay nalefa eny amin'ny fokontany ny anaran'izy ireo. Misy araka izany ny fitarainana hoentin'ny mponina ary ny fanampanazavana ihany koa hoentin'ny chef secteur eny an-toerana. Andeha ho arahantsika. Mitaraina amin'ny tsy nahatafiditra ny anaran'izy ireo anaty listra izay tonga eny amin'ny fokontany. Voalaza fa isitraka ilay tosika fameno avy amin'ny fitondram-panjakany ireo mponina ao amin'ny fokontany Aranta. Nanambara ireo mponina fa saika olona manan-katao avokoa ny hita ao anatin'ity lista ity. Zay monsieur président fa zay malahelo zay mativady zay sahirana. Zay sahirana kanefa zay tsy agnaty lista. Le olo amin'ny trano vato regny agnaty lista. Zay mampalahelo anay teregnanay président. Zay sahirana. Zay mipetraka amin'ny trano kalibanao kely fahirodana. Kanefa zay tsy agnaty lista. Zay mampalahelo anay taregnanay. Dia amin'ny secteur 4 fokontany Aranta dia tsy tafiditra ao anaty lista mihitsy nefa zay fa antra tsy efa 27 taona. Ny sasany voasoratra moa ny sasany tsy voasoratra ka izao aiza ny toerana misy anay président mba mangataka zay mba atao mitovy ny fitsinjarana an'ity fanomezana ataonao ity. Zay président mba hitahitanay satria be dia be ny tsy anasa ny antra tsy tafiditra ao anaty lista. Ka malahelo izay satria le tokony azo tsy mahazo. Ny tokony tsy azo mahazo. Mampalahelo anazy zany le tsy hoe zahay manome tsiny le olo mpiara-belona aminay hoe tsy nahazo fanampiana fa tsy hainay na fanampiana avy any ambony ndro tsy maharaka ny hamaroanay fa tsy arakaraka ny fijalianay ndro tsy azahoanay io fanampiana io. Ka malahelo tompo zay mila fitarina aminao monsieur le président fa tena tsy arakaraka fahasahirana anazy zany ndro tsy mahazo le fanampiana. Olo tsy sahirana mahazo zay sahirana tsy mahazo ka zay malahelo mila fanampiana boka aminareo boka ambony. Monsieur le président, Antananarivo jiaby nahazo jiaby. Magaga zahay eto Mazenga ohatra hoe fidifidina le olona omena. Malahelo be mihitsy zahay eto amin'ny Aranta zao. Ny tokony tsy ahazo mahazo, manatrano sy mivatra zay tsy mivatra nefa mahazo. Miala tsiny tompoko zahay fa tena mijaly mihitsy zahay eto. Manome tsiny ireo tompona andraiki-pokotany naka ny anarana teny anivon'ny tokantrano tsirairay avy ireo mponina. Ka nisy ihany koa ny fanazavana no entin'ny chef secteur. Dia tianay ny milaza amin'ny vahoakan'ny Aranta. Tianay milaza ny amin'ny vahoakan'ny Aranta amin'izao fisavorovoroana ato amin'ny fokotanin'ny Aranta amin'ny secteur 4 zao. Satria izahay naka ny lista araky ny baiko sy ny fandaminan'ny tompona andraikitra. Natao ny lista voalohany dia hoe tsongao ny olona zay tokony hisitraka an'le izy. Nanatotosana nataonay faharoa
ny loham-pianakaviana fantelo asiana lohatrano no taterainay daholo zany tanatin'ny 3 andro maninjitra. Avy eo moa nisy olona zay nalefa ny tompona andraikitra avy any ambony niara nitety trano taminay. Manarakaraka zay dia nisy ihany koa ny fomba fiasa anankiray zay reny hitatsika tany amin'ny école reny. Dia tsy fantatra amin'izay misy lista mivoaka zao zay andraisana zay voasoratra anarana Rapitso Maraina. Ka mitaraina ianareo vahoaka fa hoe maninona zay dodomina trano alaina lista nefany ny anaranay tsy ao anatiny ao. Eto dia tianay manazava zany fa tsy tompona andraikitra mivantana zay amin'ny fitsimponana ny anarana mivoaka, ny lista mivoaka tompoko. Ka mba miangavy izay ho an'ny fitondram-panjakana zay tompona andraikitra mivantana izany fa dia andro manalina vao mivoaka lista io za mijoro eto zao dia marary am-pandriana no nandeha nakaty satria efa korotanin'ny olona hatramin'iny voan'iny lista iny hoe fa maninona ary ny olona ty fotony mifankafantatra. Raha izaho zao mba manakatao ohatra le olona tsy manakatao nefa voafidy amiko angamba tokony jerenareo akaiky fa mijaly le komity pokotany sy ny président fokotany. Raha tsy aivina dia nanomboka ny alahady fa 20 sy ny alatsinainy fa 20 ny volana septambra teo no tonga teny anivon'ny fokotany ireo listra vaovao nambaran'ireo mponina fa hisitraka ny tosika fameno ireo izay marina fa vola mitetina ray hetsy ariary. Mbola ho avy ihany koa anefa ny vatsin-tsinjo izay ahitana vary, menaka sy ny sisa. Raha izay ny zavanisy teny amin'ny fokontany Aranta izay dia vaovao mifandraika amin'izay atranjy vorolanina marobe teny amin'ny kianja Rabemananjary ny mponina teto Mahajanga ny maraina teo fampidirana ireo anarana anaty listra ny olona tokony ahazo ilay tosika fameno no antony antsoina azy ireo teny an-toerana. Raha ny fanazavana no entin'ny tompona andraikitra nanaraka akaiky izay ihany koa ny mpanao gazety namana Crépin Randrianjafy. Tonga maro teto amin'ny kianja Rabemananjara ny mponina avy amin'ny fokotany 4 eto Mahajanga araky ny antsoavy nataon'ny préfet ny Mahajanga amin'ny tokony anamarinana izy ireo ny anarany ao anatin'ny listra ahazo ny tosika fameno isam-pokotany. Tosika fameno noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus teto Madagasikara zay mitentina iray atsariary indromy antaona. Oui, natao hoe zany dia manao mamily enregistrement le olona tsy mbola vita hoe nalainy zarotana ny EPP reny mbola tsy vita azo sara dia micomplete ny anarany zareo fotsiny satria le enregistrement taloha natao le SDT sy le chef secteur reny tsy mbola complet le ana ny information atalazy dia icomplete an'ireny zany natao eto compléter l'information de mbola. Misy tamin'ireo olona tonga teto olona vaovao zay isany na eno no antso tamin'ny fahitalavitra nataon'ny préfet ny Mahajanga tsy maintsy raisiny izy ireny hoy ny avy eo anivo ny BNGRC. Ankoatr'izay nefa dia tsy ireo rehetra ireo nefa no ahazo ny tosika fameno fa mbola andalo sivany arakaraka ny toromarika avy amin'ny mpamatsy vola sy avy amin'ny fitondram-panjakana no azahoana izany. Tsy refuleny izy matière hoanina ity resaka tosika fameno atsika izay olo matière tena zay na zareo hoe zay olo matière tena hoe sahira ny covid iny afaka tonga izy dia raisina aminarany atao hoanina izy. Misafiry moa any Mahajanga mivoatra ny mahavon'le tosika fameno misafiry eo eo 23 000 eo ny total milina afaka hanina misitraka an'iny fa tsy maintsy misy critère de sélection iny dia zay voanina. Raha ny fantatra dia amin'ny tapatapaky ny volana oktobra ho avy zao no iroso amin'ny fizarana ny tosika fameno ho an'ny mponiny Mahajanga ny fitondram-panjakana sy ny mpiara-miombonantoka aminy. Ajantsika treo ny vaovao mahakasika an'izay fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay andray ny vahiny voalohany sika mialohany izay anefa dia misy ihany koa ny vaovao avy eny anivon'ny Jirama eto Mahajanga satria dia tapaka ny 50 isanjaton'ny rano teto Mahajanga nanomboka tamin'ny 12 alina teo. Efa fantatra moa ny antony izay fahatapahana izay raha ny tatitra nataon'ny tompona andraikitra satria dia nisy ihany koa ny fijinana ny fotony nataon'ireo tompona andraikitra ireo niaraka tamin'ny mpanao gazety sy ny maraina teo. Vaky ny fantsin-drano lehibe ho an'ny jiro sy rano malagasy eny Andranotakatra 50 isanjato mahery
ny rano eto Mahajanga no tapaka amin'izao fotoana izao nanomboka tamin'ny 20 alina efa ao anatin'ny fanamboarana ireo teknisiana sy ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao vinavinaina ho vita amin'ity andro ny talata ty ihany ny rano hamatsy ny tapitanana ny Mahajanga. Tapaka ny rano eto tapitanana ny Mahajanga amin'ireo toerana maro satria simba ny misy vaky ny fantsona diamètre 350 izay tondra rano avy aty amin'ny station de pompage makany Mangatoko. Maro be zany le quartier tsy mahazo rano. Maromaro izy ato izay tsy voatanisako eto ary efa ampanamboarana zao ny équipe jirama. Hitantsika amin'ny sary io fa mbola hoenjakenjana zany le asa ho atao eto satria conduite 350 no soloina io miaraka amin'le conduite 150 avy aty amin'ny forage F4. Zay ny zavatra ho atao eto ary zay ny antony natapaka ny rano nanomboka malariva. Raha ny tombatombana natao dia mahery ny 10 isanjato ny quartier ao Mahajanga zao dia tsy mahazo rano tokoa noho ny favakisan'ny fantsona izay ho amboarina ity. Mangataka ny fiaraha-miasa ary mangataka ny faharetana ho antsika fa zimba zavatra vaky fa tsy hoe ninina ny vakina fa zay no mba fiangaviana avy aty amin'ny jirama. Mangataka le faharetana mandritra ny fotoana hanamboarana azy. Eny Andranotakatra eny amin'ny faritra antsoina hoe F4 izay misy ny fantson-drano mamatsy ny rano eny amin'ny Sinibendrano Mangatoka ity sy mba ity efa ao anatin'ny fijerevana ny vahaolana ny teknisiana amin'izao fotoana izao. Ary koa ny efa natsidika teo dia andray ny vahiny voalohany sady tsika atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro eto amin'ny fahitalavitra sy nozam-peo ny RTN mo mazava ho azy zareo avy ao amin'ny école privée La Spirale izay hitantsika eto tapitanana ny Mahajanga no vahentsika hitantsika ny taletsekoly Monsieur Roger ary eo ihany koa ny filohan'ny fikambanan'ny ray aman-dreny mpianatra izay mianatra ao amin'ity école privée La Spirale ity hitantsika ny Monsieur Ilarion faly miarabanareo mirahalahy zay tompoko tonga soa eto amin'ny plateau ny fampalalam-baovao. Miarabany any atokantrano koa. Eny ary resaka momba ny fampianarantsika amin'ny hoe école privée La Spirale azy izay inona ny tsara ho fantatra mahakasika ny sekoly? Ny sekoly moa zany dia efa niorina 10 taona lasa. Tamin'ny voalohany tany Antsavaky Mangarivotra ny misy sekoly fa zao dia efa akaiky ny skoro no misy anay ary mizotra tsara foana ny taom-pianarana hatramin'izay na dia teo moa nisy an'iny pandémie na arety mifindra ny anaka be iny dia somary sahirakirana kanefa ny niatrika an'le izy ampatonina ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny dia mandeha zao ny fampianarana. Ny zavatra mampiavaka anay fotsiny dia eo amin'le hoe sekoly mampiasa feno ny teny frantsay zahay. Raha ohatra ka hoe misy ray aman-dreny maniry te ahazo fanazavana misy kokoa manahoana ny fisoratana anarana ao amin'ny école zao efa misokatra ve ny fisoratana anarana hatramin'ny roviana ihany koa izay fisoratana anarana izay dia inavy ny klasy misy? Ny klasy misy moa zany tonga dia izay no raisiko voalohany dia manomboka any amin'ny farany madinika indrindra na ny préscolaire dia hatrany amin'ny classe de 3e na le roa izay hiatrika ny BEPC moa zany. Ny fisoratana anarana dia efa nisokatra hatrany amin'ny volana Jolay moa saingy hoe teo moa le confinement dia somary nisatrisatra ihany zany. Rehefa nahazo alalana moa zahay ny amin'ny anokatra ny sekoly araka hoe amin'ireo classe intermédiaire dia nandray mpianatra amin'izay zahay nanomboka tamin'ny fahasivy volana septembre teo zany dia efa miverina ny anatra daholo ny mpianatray. Le mpianatray teo aloha zany ny tena niraisinay satria namarana ny taom-pianarana zahay dia anomana an'izy ireo amin'ny fanadinana fifindran-kilasy. Zay zany ny zavatra tiako marihana tsara ihany momba ny zavatra fanapahan-kevitra ny raisinay niaraka tamin'ny ray aman-dreny momba ny sekoly tamin'ny taom-pianarana amin'ny farana iny sy le taom-pianarana vaovao izay ohatrehanay tsy ho ela ihany koa.
monsieur Hilarion filohan'ny fikambanany ray aman-dren'ny mpianatra manahoana ny fahitanareo ray aman-dren'ny mpianatra ny fampianarana ao amin'ny laspiral aloha tonga dia ianao mananjanaka anao mianatra ao no antaniko hoe inona ny tena mampiavaka sy mahatsara ny fampianarana ao amin'izay école privé laspiral izay saotra tompoko mampiavaka ny école laspiral zany aloha hatreto a dia amin'le fampianarana moa amin'ny teny français manontolo dia hoe mafehy ny teny frantsay zany mpianatra ao a na fitenenana io a na ny grammaire ao tsara reo dia manaraka an'izay koa moa zany ny mpampianatra manana traikefa ary amplisin'izay a misy formation foana zany atao monsieur le directeur sy mpiara-miasa aminy isan-taona manampy amin'ny traikefa ananan'ireo mpampianatra reo zany amin'izao hoe fotoana mandalo krizy andriamatontale ny fiainantsika rehetrarehetra misy ve ny fifanarahana eo aminareo sy ny ray aman-dreny mpianatra na hoe fitsinjovana manokana n'ireo ray aman-dreny reo fanontaniana izay matety piseho izy io rehefa fanena amin'ny talentsaiky tahaka izao eny toko hoe fitsinjovana manokana mifampitsinjo raha ny tena marina satria moa ny sekoly a nandritra n'ireny fotoana tsy ninarana ireny a dia mazava ho azy fa tsisy ihany koa zany ny vola miditra kanefa ny enta-mavesatra ho an'ny taletsekoly dia ny karaman'ny mpampianatra zay tsy maintsy aloha foana le mpampianatra amin'ny ambaratonga voalohany zany le primaire fa ny secondaire moa ny amin'ny collège ireny indray arakaraka le ora iasany no anomezana ny karamany fa ho an'ireo mpampianatra amin'ny primaire zany dia tsy maintsy nandoa ny karamany misy ireo foana zahay a ary nofatrano raha teo koa tsy maintsy naloha ka izay zany ny enta-mavesatra izay tsy maintsy natrehanay a dia ny fampiraharaha tamin'ny tompotrano zay fampiraharaha tamin'ireo mpampianatra ihany koa hoe mba mandefitra miandry zany akory tsy midika hoe tsy homena le karamany fa arakaraka izay fotoana misiny le fidiram-bola no ahafahana manatanteraka zany ary tamin'ny ray aman-dreny ndraiky kosa dia hoe satria tsy maintsy andohan'ny karama dia reo volana tsy ninarana dia ezahan'ny ray aman-dreny naloha misy moa ny afaka nandohan'izany avetrany a misy ireo nangataka fotoana ihany a ny andohavana azy reo vinara ny andro hidiran'ny mpianatra ao amin'ny aspiral dia izay ihany koa nytoerana mba mafisitsika ho an'ireo mpijery atsika ny andro hidirana moa zany dia varaka ny temby teo hoe efa nisy zany reo niditra tamin'ny 9 septembre amarana n'le taom-pianarana teo iny a dia hiatrika ny fanadina fifindran-kilasy fa ny tena fidirana ho an'ny taom-pianarana 24 raika amin'ny 24 zany a dia amin'ny 7 ny volana oktobra ny toerana misy anay moa dia eo ampitany kalitao raha ny tena marina eo amin'le kio an-dalana ho any amin'ny karibo mahore iny a dia misy plaky moa eo ampitany kalitao eo manono ny fisin'le sekoly ometsika ny monsieur Hilarson avy hatrany angamba fanentanana n'ireo ray aman-dreny mpianatra zay mananjanaka mianatra toanao ihany koa mba hampiditra ny zanany eo amin'ny école privé laspiral ihany tompoko ho anareo zay mananjanaka aza misalasala zany ampiditra ny zanakareo amin'ny école laspiral ny antony a ohatranay to zany hatramin'ny anaran'ny zanakay zany efa atao foana zay mahita hoe tsara le izy ary miprofon'izany ohatra zao tamin'ny taondasa misy ankizy ananky 3 autiste daholy a nangala CP afaka jiaby zay zany hita hoe tsara zany le école le azakanoa zany dia aza misalasala nareo any an-tokantrano manatona ny école laspiral fa milay eo mialohan'ny isa raha atsika sao dia misy zavatra dino andriamatontale zavatra dino tsy hoe misy zavatra dino angamba fa hoe manamafy ny tenin'ny monsieur Hilarion teo momba n'le hoe fahafatezana le teny frantsay a zay dia afaka milokaloky zahay fa tena voafehan'ny mpampianatra voafehan'ny ankizy a voafehan'ny mpitondra sekoly ihany koa zay le teny frantsay zay ary io tsy hoe araky ny fandaram-pianarana ofisialy fa ny anay a any amin'ny préscolaire dia mpahatombokay le fitenenana le teny frantsay ary zay ny discipline sekoly hoe vo miditra ny faritry ny sekoly izy a dia mampiasa ny teny frantsay tanteraka
fa reo ankizy manao cours de malagasy ihany satria misy koa nytaranja malagasy zay tsy maintsy ianaran'ny ankizy a amin'ny cours de malagasy ihany a no miteny malagasy. Eny ary hisorana be dia be ianareo avy eo amin'ny école privée La Spirale eto an-tanànan'ny Mahajanga nitondra an'izay fampahafantarana sy mahasoa ny vahoaka ny Mahajanga rehetra tsy ankanavaka izay ho amin'ny manaraka indray ary tompoko. Tompoko. Ho tohizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao mialohan'izay nefa dia misy ireo filazana sy tsara ho fantatra izay vaovao homana ao ambadika ao andeha ho arahantsika avy hatrany. Fisaorana izay fianakaviana velan'ny tompoklaza Etienne na Emerix dia maneho fisaorana etona ho anareo rehetra avana sy tapaka ary namana izay tonga nidodododo nanontrona sy nampahirany amin'ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ava malalanay. Isaorana manokana eto ihany koa Zafizara Madeleine mivady any La Réunion, Nina Sylvia mivady any La Réunion, Alain mivady any La Réunion, Aloba mivady any Mayotte, Samsia mivady any France, Bora mivady any France, Nono mivady any La Réunion, ary tsy adino ihany koa ianareo vahoaka ny Ambalavola iray manontolo sy ny fokontany fifio izay tonga nanontrona anay. Ny manao ity fisaorana ity dia nivadina velany Rasoa Manarivo Madeleine na Ibe Manaingo Soa, ireo zanany Rasoa Manarivo Augustine Nadia sy ny zafiny Julia. Tsara levenana ny maty ary enikajy ny velona. Mbola ialana tsiny ihany koa ho an'ny rehetra izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. DM Médical Mahajanga, promotion Arrivas promotion. DM Médical dia mampafantatra antsika eto Mahajanga fa misy ny entana maro samihafa vao tonga indray toy ny thermomètre frontal infrarouge, oxymètre de poule na saturomètre, glucomètre sy ny maro samihafa. Ho fitsonjovana antsika rehetra amin'ny fiatrehana ny valanaretina dia natao amin'ny vidiny mirary avokoa ireo entana vao tonga ireo. Marina hatrany fa misy ny garantie daholo ny fitaovana rehetra izay vidinao ao amin'ny DM Médical. Koa manasanao ary tongava ao amin'ny DM Médical zona vaovao mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 034 51 451 31. Centre Don Bosco fianarana asa ho an'ny tanora an-tanimasady. Avis de recrutement, fandraisana piasa mpampianatra. Ny Centre Don Bosco an-tanimasady dia mitady mpampianatra asa mifanaraka amin'ireto spécialité ireto: sampana ouvrage bois iray, sampana électromécanique roa. Koa raha mahalinanao dia manatona eny amin'ny Centre Don Bosco miaraka amin'ny CV sy ny fangatahana na demande. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miresaka mivantana eny amin'ny centre na miantso ny laharana 032 84 230 36 na 034 79 312 76. École privée Bambino efa misokatra ny fisokana anarana amin'ny ireto kilasy ireto: préscolaire, JE sy maternelle, primaire, CP1, CP2, CE, CM1 et CM2, secondaire, 6e, 5e, 4e et 3e. Mpampianatra efa zadrarany ao, valim-panadinana na afa-po hatrany. Koa raha mitady toerana ampianarana ny zanakao ianao dia vonona ny andrao ianao ny collège privé Bambino, toerana en face jeunesse et sport mangarivotra. Koa azatara ary fa voafetra ny toerana ny fidirana alatsinainy faharoa ambin'ny folo ny volana oktobra taona 2024. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka atsoina ity laharana manaraka ity 032 87 814 55 na ny 034 68 016 33. Misaotra indrindra tompoko. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahajanga. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures.
Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Betsaka ny loko vokany eto Madagasikara fa ny peinture marque Safira sady gamme no tsara. Ao amin'ny Kenkeliso dia ahitanao peinture à l'huile, misy natao hoe prime huile. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Misy ihany koa ny first wheel. Misy loko maro isafidiananao. Zay ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Tsy adinontsika ny anti-rouille marque Safira. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Ireo dia loko vokarin'ny Kenkeliso ho antsika sady marque Safira. Mazotoa mividy sy mampiasa ary io. Kenkeliso, le plaisir de construire. Izay no tapany voalohany amin'ireny filazana sy dokam-barotra maro samihafa narahantsika teto amin'ny tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao izay. Fa eo amin'ny tontolon'ny sosialy kosa indray dia misy ny fikambanana iray izay miforona eny amin'ny faritry Ambalamanga iny. Fikambanana izay nampitondrana ny anarana hoe mazava fo tsy ary resy. Nisy araka izany ny fampahafantarana misimisy kokoa mahakasika an'ity fikambanana ity izay hoentiny Willy Ranomenjanary. Nambara tamin'ny fomba ofisialy ny fisiany fikambanana mazava fo tsy ary resy ao amin'ny fokotanin'ny Ambalamanga. Ny tanora sy ny olona rehetra no afaka miditra ao anatin'io fikambanan'io. Fikambanana tsy mialonjafy, tsy mana politika ary tsy manavaka ara-poko. Ny farany herinandro lasa teo iny nisy ny fivoriana voalohany nataon'ireo mpikambana nampahafantarana ny lalàna mifehy ny fikambanana sy ny pitsopitsony rehetra mikasika io fikambanana mazava fo tsy ary resy io. Ka ny anaran'ny fikambanana zany dia mazava fo tsy ary resy. Ny tanjona zany ao anatin'ny fikambanana io dia social ary culturel. Zany hoe zany ny social zany ny fanampiana ny vahoaka amin'izay zavatra na fasahiranana zany na amin'ny hatsarana zany ho an'izay mpikambana zany. Ary culture koa ho an'ny tanora manana ara, manana talenta zany dia zay zany ny tanjona lehibe zay tiany fikambanana tsatsarana zany ka miankina amintsika tsirairay. Ty ma zany dia mbola savaranon'andro ny fanatonana ny bureau zany atreto mbola tsy mipetraka fa ny fanoratana anarana no misokatra amin'ny fomba ofisialy ka manantona vodimangany mamantasy na koa ny Velin na Petit Tsismain zany mipetraka ao Ambalamanga secteur 4 Antanimasaka. Zay zany raha ohatra ka maniry te hikambana anatin'ny fikambanana zany. Inona zany mety tombony azon'olona miditra ao anatin'ny fikambanana? Ny tombony azon'olona zay miditra ao anatin'ny fikambanana dia ny fikambanana moa dia fototeniny kambana. Zany hoe zany salan'ny fa olona ray zany ny olona anatin'ny fikambanana. Ny tombotsoa voalohany eo amin'ny fiainana ao andavanandro ohatra. Misy ny tsara ary misy ny ratsy. Ke eo zany ifanampiana anatin'izay zany tombotsoa voalohany anatin'ny fikambanana. Nisy ihany koa ny fizarana, ny fanampiana ho an'ireo mpikambana avy tamin'ny tompon'andraikitra izay miara-miasa amin'ity fikambanana ity mba hanapirofona amin'ireo vahoaka mpikambana fa ny fifanampiana no ilaina ao anatin'ny fikambanana izay nijoro ao Ambalamanga. Mafikambanana azy zay tsy maintsy manao mafikambanana sosialy anazy zay tsy maintsy mijery ny sosialy vahoaka anao ny zavatra hoe zay voatsinano eo am-pelantanana zay natolotra re vahoaka reo ka isorana manokana moa zany eto famidonera zay angady tsy vinahitana an'ireny zavatra reny tsy vitan'ny fikambanana ireny zany fa tsy maintsy mifantankina ny olona tsy mitsangana hazo tsy manira tsisy vahatra ny isorana manokana famidonera zay namana sy namatsy amin'ireny zavatra rehetrarehetra reny vitan'izay tanjona dia groupe ny fikambanana. Kana zany no an'ny olona rehetrarehetra tsy akanavaka na ara-poko na ara-drazana na miankina na tsy miankina ny fikambanana rehetra tsy natao ho amin'ny olona irery natao ho amin'ny sarababem-bahoaka izay manana hetaheta hiditra ny fikambanana fa ny fikambanana dia zavatra tsara amin'ny fiainana andavanandro na amin'ny lafiny tsara zany amin'ny lafiny ratsy ka manentana antsika rehetrarehetra mba hiroboroborobo mitsofoka ao anatin'ny fikambanana dia manavotra anao amin'ny farany.
azo rehetra tao no miditra ao anatin'ny fikambanana mazava fotsy ary resy ary ao amin'ny fokotany ny ambalamanga no ahitana izany. Avonona ireo mpikambana niaraka ifanometanana ary iaraka handroso ao anatin'ity fikambanana mazava fo tsy ary resy ity. Andray ny vahiny faharoa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao avy hatransika ahitantsika an'izy ireo avy ao anivo ny fédération transport na ny MNDM eto Mahajanga izany. Monsieur Christian izay mpanolotsaina n'ity fédération ity no tonga eto ary eo ihany koa Monsieur Rado Zanatany izay filohan'ny syndicat-ny mpamily zotra nasionaly eto Mahajanga izay. Faly miarahaba anareo amin'ny rahalalo tonga soa eto amin'ny plateau ny fampahalalam-baovao. Miarahaba anareo ary miarahaba koa ny mpanaraka n'izao fandarina zao. Eny ary resaka momba ny fitaterantsika mazava ho azy mazay hoe fédération ny transport anareo izay inona no azo ambara indrindra eo amin'ny zotra nasionaly izay nahitana olana teo aloha teo ary hatramin'izao moa izany. Miarahaba ny mpanjifa izay manaraka zao vaovao atoandro ny RTN zao. Zava-misy moa zany ny rahantsika nita fa herinandro katroka androany angamba no nametrana an'ilay kesinika. Ka zay mahatonga ny tonga eto miteny manao tatitra fohifohy. Raha ho an'ny mpanjifa manokana zany dia eo amin'ny resaka entana sy ny resaka fandehanana tampoka ny olona NOPA sy ny olona raisiny eny am-pandehanana dia somary misy olana kely zany hoe sahirana izy ireo raha ohatra misy zay zavatra zay tsy afaka mandeha zany reny olona reny. Dia faharoa eo amin'ny fandrindrana ny fiaingana somary misy koa ny fahatarana indraindray indrindra le miala avy any Antananarivo miala maraina matetika lasa atoandro be. Dia fahatelo raha io zany no mipetraka dia tsy dia manana safidy coopérative teny andehantsony ny olona satria lasa misy fitongilanana le izy amin'ny ankapobeny. Ho an'ny mpamily moa dia lasa voafetra hatramin'ny voyage atao dia misy koa le fampitombona ny vola aloha zay 8,000 ariary 500 ariary alaina isaky ny bieny mpandeha anankiray zany. Dia misy koa ny fanasaziana ho an'izay mandray olona eny an-dalana. Dia eo koa ny tsy fahafahana mijanona eo amin'ny tobim-piantsoana andotam-penaka zay voafetra izy amin'izao fotoana zao. Dia somary manahikira ihany nefa le sécurité any Antananarivo moa iarahantsika malala ihany hoe manahirakina ho an'le olona avy aty amin'ny faritra zay somary sahirakina. Dia ho an'ny mpandrara zany amin'ny ankapobeny ahina ny mety fahaverezana asa. Fanaofana tsikelikely roa andraikitra sanina ary ny fanaovana tsinotsinona mihitsy ny andraikitra napetraka. Dia koa ny fakana volana lina efa nisy fifampiarana tamin'ny coopérative. Zay zany ny zavatra misy amin'ny ankapobeny mikasika an'io kesinika dia toherinay mihitsy zany le satria maro ny lafiratsiny. Monsieur Christian mpanolotsaina mampanolotsaina anao zay akoatran'izay tenenin'ny Monsieur Rado zay inona ihany koa no mety hoe tsy hanekenareo an'izay kesy unika zay? Marina tokoa zany satria zao ny antony misy zavatra anankitelo na afaka ilazaina hoe tsy ekena ilay izy. Na fahatongavan'ireo olona reo teto le tompona andraikitra zay mikarakara an'io zavatra amin'izao fotoana zao dia sadasada ihany. Eto ny MMDM zany dia mijoro ara-panjakana ary hatramizay rehefa misy zavatra atao dia mandeha fifampiresana. Fa zavatra misy eto zany dia zao gaga izahay hoe iza marina moa nanome autorisation ndreo olona reo niditra misy décision ve sa misy arrêté avy ministère asa nisy zavatra ny zavatra tsara ho fantana moa dia ity io gare routière io dia fifanana ny commune ary statut ny hatreto mbola tsy niova mihitsy hatramizay fa nefa ny amin'izao fotoana zao misy fidiron'olo fanapotena n'ilay box. Ny zavatra misy koa raha iteny anareo hoe collectif de président no afana mitondra an'io gare routière io amin'izao fotoana tsy marina zany satria mifanohitra amin'ny lalàna. Tsy mafeno fepetra satria ny antony ny coopérative zay mampandeha an'io gare routière ranta io dia eo amin'ny 10 mahery eo. Ny olona nanao sinoa nefa mifito fotsiny tsy ampahatelona koa zay raira zay. Fa roa manaraka an'izay tsy azo ny atao ny président coopérative mitantana ny gare routière satria lasa juge parti io ary tsy anjara andraikitra ny ATT ihany koa fa ny fitoerany misy any ATT dia interlocuteur entre ny ministère sy ny mpitatitra. Ny zavatra misy amin'izao zany tsy mifanaraka amin'izay lalàna zay. Ato zao tsy voamaly angambany nisy fanapotena box atao fa tsisy taratasy mazava hoe avy amin'iza ny lalàna. Rehefa anapotika ny box io zany dia tsy maintsy pare AG
nanaovana an'io na délibération avy amin'ny conseil municipal fa le zavatra natao zany tena nipotena fotsiny le izy fa iza nanomen'izay fafana zay no ny anton'izay zany mahatonga any hoe tsy maniky zahay zay ny antony tsy haneky anareo inona kosa ny fanatsarana zay hoentinareo hitanareo fa mety hoe ampiverina amin'ny laoniny an'izay hitsinjovana ny reto tatitra izay nataonareo teto za iarahantsika mety moa ny toedra raha misy eto amin'ny firenena amin'ity resaka mianara-pahasalamana ty izay avy aty amin'ny mpitatitra zany dia manaiky ny fandaminana rehetra mikasika ny mianara-pahasalamana ohatra ireo hetsika sakana zay iarahantsika malala ny fampiasana kasibosy ny fijerena température ny fampiasana zel fitifirana DDT ny tomobile aloha ny mandeha io zany dia miombon-kevitra teteraka amin'ny fanjakana zay amin'ny ampiarana ny fepetra io nefa raha iarahantsika mahita resaka manifold no voateny mbola antena zay ny premier ministre tamilady io manifold io efa nataonay talohany nanomboka kely ny confinement efa nampiasa an'io zay de le kesinika zao no atao motifa hoe mila manifold digital vitan'ireo guicheteurs io nge manao an'izany vitan'ireo guicheteurs io no manao ny manifold digital fa tsy zay amianara-pahasalamana zay no ararotina ny vahoaka amin'ny Mahajanga hidira nanaovana amboletra ao anatin'io gara routier io zay mampalahelo ihany misy olona eto afaka mitantana an'io ka eto zay de mano sosikevitra zay atsangano re tompoko anareo mpitondra eto Mahajanga ny comité ad hoc hitantana vonjimaiky ny gara routier na farafaratsiny efa misy io rafitra fédération io maninona raha omenandreo le izy satria ireo tsy voandroano ny sedran'izany hoe olana eo amin'ny fitaterana zany ary ananandreo io zany hoe lamba malototsika eto Mahajanga io de aleo sasantsika eto ihany fa tsy latsika olona avy any Antananarivo maneho fitakina zany nareo am'izao fotoana zao raha toa ka hoe tsy mivaly izay fitakina izay inona no mety ho zavatra iseho eo anivon'izay MNDM zay marina tokoa zany fanontaniana zany satria zao ny zavatra misy matsiaro marary zany zahay MMD ny tompoka dia miaro ny mpitatitra ary miaro ny mpandraraha mahakasika an'izay zavatra zay ka etsa zay miteny ho an'ny fitondram-panjakana Mahefa eto tapitanana Majunga mangavy re zay tompoko aloha itsika ifampiresaka hijery ifotony mihitsy hoe inona ny tena vahaolana maharitra mba afandrehetra hanana tombotsoa fa tsy tombotsoan'olo rery ny zavatra hitany hoe de olo rery ny toanany na ny mpiasa ve ny zavatra hoentinao ny tsisy zanaka ny eto hoe ary ireo mpiasa rehetra reo atao aiza am'izao nefa nasorana ankolaka an'ireo mpiasa reo ny tena zavatra misy fa atao poudre hoentina anangongola fotsiny ty hoe Covid-19 ty fa ny zavatra takina izy de zao mombokevitra am'izany teny namana zay zay hoe atao farany zay aingana ny comité ad hoc manome zay délai 48 heures raha ohatra ka sanatriavina tsy manana résultat azonao atolotra ny fitondram-panjakana eto de elanay tsiny fa hoakatsinay anatin'ny adiny ray ny transport eto tapitanana Majunga eny ary teny farany avy aminao monsieur Rado mialohan'ny isarantsika mandeha ihany koa fotoana misaotra ny eritena moa zany nandrainay androany de ataoko angamba fa voarain'ny mpiaino sy ny mpijery atsika ny zavatra mitranga ao anatin'ny gare routier io satria raha ny zavatra misy manko dia lakolosy tokana ihany tena hen'ny vahoaka de be de be manome tsiny io ndray fa manakorotana reto mpitatitra reto tsy atompoko tsy tombotsoa anizaniza ny anakorotana ny tanàna ty nefa iarahantsika malala ao anatin'ny amianara-pahasalamana atsika zao vonona tanteraka zay mpitatitra anajany zay fepetra rehetra zay nefa kosa mba jereo ihany io zavatra marary io zavatra mavoan'ny tongotra mety mavoan'ny fe ka mba jerenareo ihany izy io mamitsika loatra ty tanàna ny Mahajanga ty eny ary hisaorana be dia be ianareo amin'ny rahalahy avy ao anivon'ny fédération transport eto Mahajanga nitondra an'izay fampahafantarana sy fitakiana manaitra n'ireo tompona andraikitra izay ho amin'ny manaraka indray ary tompoko hotoizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao avy any anivon'ny fobe-patra ny tontolo iainana dia anisany fijinana ifotony izay nijery ny rano izay mivoaka eny amin'ny logistique pétrolière izay nataony taleparitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy tamin'izay indrindra no nanamafisa ny ty taleparitra ity fa tsy maintsy isy ny fandraisana fiampita entitra ho an'ireo izay tsy manara-dalàna ka manimba an'izay tontolo iainana izay andeha rahantsika ny vaovao rahantsika amin'ny crépin Randrianjafy
isaky ny misy sambo tonga eto Mahajanga ka mitondra solika mamatsy izany ho an'ny lojistika pétrolière eto amintsika dia tsy maintsy misy hatrany ny fanariana ny ranomasina izay nakarina izy ireo natao tosika fampidirana ireo solika ireo tao anatin'ny dépôt eto amintsika. Izay indrindra nefa no niteraka fitarenan'ireo mponina teo amin'ny manodidina amin'ny fantsona izay lalovany rano izay nolazain'izy ireo fa miteraka fofona maimbo. Voavahan'ny olana ankehitriny tsy ren'izy ireo intsony aloha ny fofona maimbo raha nambara ny talepatry ny tontolo iainany sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Tamin'ny faran'ny herinandro teo dia nisy ny sambo izay tonga nanatitra ny solika ho antsika eto Mahajanga ka araky ny programa izay nifanomezana moa dia 2 andro aorinan'ny fahatongavan'ny sambo no isy ny fanariana rano ka nanomboka omaly zany izahay dia nanara-maso an'izay fanariana rano izay. Mariny etoana fa ny raha lay fomba fanaovana an'ilay asa zany dia ranomasina no akarin zareo logistique pétrolière anosihana an'ireo carburant izay apetraka ao anatin'ireo dépôt reo zany. Ka rehefa vita ny fanosehana dia hoarina le rano zany ka mialohan'ny hanarino zareo an'le rano dia mandalo an'ilay antsoina hoe décanteur zany hoe io zany dia fotodrafitrasa fanadiovana an'ilay rano mba hiavahan'ny solika sy ny ranomasina. Vita ny décantation dia miverina manaraka an'ity tuyau be ity le rano ary hitantsika eto amin'ity fahaverezana ity. Etsy ankilan'izay ho an'ny fiarovana ny ranomasina sy ny tontolony an-dranomasina nefa dia mbola ahinoana fofona ity rano mandeha ka mivalana avy hatrany amin'ny ranomasina ity. Atahorana noho izany ny mety fahasimbany ny ranomasina sy ny zava-manan'aina ao aminy. Nanambara moa ny talepatry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy fa efa miroso amin'ny fitiliana mifandraika amin'izany ny ministera tompon'andraikitra ankehitriny ka raha toa ka tsy zaka ny ranomasina eto amintsika ny fofona teraky ny rano arina amin'ity fantsona lehibe avy amin'ny logistika pétrolière ity dia tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra enitra. Ny ministera raha teo hoy izy dia tsy miaraka amin'izay rehetra mikasa hanimba ny tontolo iainana eto Madagasikara. Tonga eto tsika zao miaraka mahita ny zava-misy ary maheno ny fofona. Io moa ny olona tsirairay samy manany sensibilité hoe maimbo ve le izy sa tsy maimbo anjarantsika no mijery ary anasanantsika ihany koa isika olom-pirenena hiaino ny fofona ilay satria mandritra ny 3 andro no anaovana ilay opération na fanariana rano satria rano eo amin'ny 500 mètres cube eo ilay hoarina ka anjarantsika ny tonga aty mijery dia izay manana fitarainana amin'ny teny hoe tena maimbo le izy dia n'le izy mbola misy rano zao zany dia afaka miantso anay mivantana ary hojerena hoe maimbo marina ve. Zay ny voalohany. Ny faharoa mety ametraka fanontaniana isika hoe ahoana ny fiantraikan'io amin'ny ranomasina sy ny zava-manan'aina izay ao anatin'io ranomasina io. Io zany dia ilay valin'ny analyse ataontsika ihany no afaka mametra hoe madio ve ilay rano mivoaka sa maloto satria ny maso tompoka dia mamitaka fa ny analyse physico-chimique izay ataontsika eny amin'ny laboratoire tsy mamitaka ny valiny ka rehefa vita zany zay dia ampifantarina antsika ihany koa nanahoana ny vokatra izay analyse natao zay. Rehefa fantatsika zay mifanaraka amin'ny fiainatra izay takin'ny lalàna moa le izy dia mitohy ilay asa. Raha ohatra ka sanatria ka tsy mifanaraka zany hoe mihoatra an'izay fiainatra izay dia tsy maintsy misy ny fepetra horaisina. Anisan'ny fepetra mety horaisina ny fanatsarana ny fotodrafitrasa izay hanaovana ny fanadiovana ny rano mialohan'ny hanariana azy. Ny maraina ny talata teo araka izany no nidina fotony teto amin'ny village touristique nijery ny rano nivoaka amin'ny fantsona lehibe izay mitondra ny rano avy eny amin'ny logistika pétrolière eto Mahajanga. Ny talepatry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy
ary ny avy eo anivo ny faditry boeny ihany koa ary ny avy eo anivo ny faditry boeny ihany koa zay nahitana tompona andraikitra misahana ny sampana amin'ny feny tontolo iainana eto amintsika. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana indray kosa dia efa mandray ireo mpianatra maniry te hanohy fianarana ao aminy ary ampitan'izany fianarana izany koa ny école privée tanjona izay hitantsika eny Ambohimandamina amin'ny tsy taom-pianarana 24 raika amby 24 ity dia anisany koa ny fanitarana ny sekoly ho fitsinjovana indrindra ireo ray aman-dreny izay mananjanaka efa nianatra hatry ny ela atao amin'ny tsy école privée tanjona ity ary ihany koa fitsinjovana ireo mponina eny Ambohimandamina izay andeha arahantsika ny fanadihadiana miendrika ho dokam-barotra. Sagesse, connaissance, intelligence. Io no teny filamatra ho an'ny école privée tanjona izay hitantsika ny Ambohimandamina efa mandray ireo ray aman-dreny maniry ny ampiditra n'izany ny andrato fianarana ao amin'izy ireo ankehitriny. Ny école privée tanjona izay miezaka mitsinjo ireo ankizy mpianatra ao aminy. Efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny taona 24 sy ny 124 eto amin'ny école privée tanjona. Dia faly mampafantatra antsika ray aman-dreny mpianatra na izay manam-paniriana ny hampiditra ny zanakitsika atao amin'ny sekoly dia efa mandray an'izany fisoratana anarana izany izahay. Amin'izao zany dia efa mandray fisoratana anarana izahay ary voafetra ihany ny toerana moa dia rehefa feno le toerana izay dia tapitra zany fisoratana anarana. Ny kilasy misy eto aminay eto amin'ny école privée tanjona Ambohimandamina zany dia mandray ny zaza izay enim-bolana ka hatramin'ny 2 taona ao amin'ny crèche garderie dia misy ny maternelle petite section maternelle moyenne section ary maternelle grande section. Noho ny fangatahana ireo ray aman-dreny izay afa-po tamin'ny fampianarana natolotry ny école privée tanjona ho an'ireo zanany dia nanokatra ny annexe ho an'ny secondaire izy ireo amin'ny tsy taona ity izay tsy lavitra ny toeram-pianarana teo aloha ihany. Fampitsinjovana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly araka ny fangatahan'ny ray aman-dreny ihany koa mba ho fitohizan'ny kilasy tsy hivezivezeny reto ankizinay reto dia ankafaliana ny anoloranay amintsika eto ihany koa zany fa misokatra ny annexe tanjona école privée la fierté eto Ambohimandamina ihany tsy lavitra loatra ny école tanjona dia misokatra ny kilasy ho an'ny 11e 10e 9e 8e ary 7e. Eny i raha mahafantatra moa zany ny zava-nisy toetra rano nisy teto amin'ny firenentsika izay nilalovantsika ray aman-dreny mpianatra dia eo amin'izay indrindra zany no isy ny fifampitsinjovana eo amin'ny sekoly sy ny ray aman-dreny mpianatra izany hoe tonga manantona mifampiresaka dia afaka mifampitsinjotsika. Tsy toy ny sekoly rehetra ny école privée tanjona manana ny maha izy azy izy ireo na eo amin'ny lafin'ny fampianarana na eo amin'ny fitsinjovana ireo ray aman-dreny sy ny mpianatra. Mampiavaka ny école tanjona zany hatramin'izay aloha eo amin'ny resaka sécurité an'ny ankizy dia tsy atahorana amin'ny arabe. Faharoa manaraka an'izany dia manala ny fahasahiranan'ny ray aman-dreny ho antsika reny moa zany izay miasa tsy afaka misahana ny zanantsika loatra amin'ny atoandro dia mandray an'ireo zaza ireo izay hatramin'ny enim-bolana ny zandriny indrindra. Misy ihany koa zany ny fiarahanay miasa amin'ny bibliotèque municipale dia ny mpianatra rehetra ato aminay dia mandeha amin'ny bibliotèque indray mandeha isan-kerinandro. Misy ihany koa ny cantine scolaire ho an'ny ankizy izay tsy afaka mody amin'ny atoandro fa misakafo aty amin'ny sarany mirary dia mirary. Mpianatra ato aminay moa zany dia mpampianatra mahafinaritra daholo mpampianatra manana traikefa efa zatra amin'izay asa fampianarana izay. Fampianarana eto amin'ny école privée tanjona zany dia amin'ny teny frantsay ary misy tokoa ny fivoarana eo amin'ireo zaza beazinay sy mianatra ato aminay ary profon'izany moa dia amin'ny fahafahanay nanitatra ny sekoly ho an'ny classe primaire. Eto zany ny tenako dia manentana antsika ray aman-dreny na zanaka tato efa nianatra hatramin'izay na ny ray aman-dreny vao manam-paniriana tongava fa tsy ho diso fanantenana antsika amin'ny zanakitsika fa ho raisina ampifaliana sy ampitiavana be. Eny amin'ny Fokotany Ambohimandamina manakaiky ny Birao Fokotany no misy ny école privée tanjona. Tsara hatrany ny afari-pahaizany ankizy ko aza misalasala intsony azy isika ray aman-dreny mametraka fitokisana amin'ny école privée tanjona.
mbola iverenantsika ny lafin'izay fampianarana izay ary rehefa aveo fa eo amin'ny tontolo ny fitsaboana kosa indray dia mbola manolotra tolotra ho antsika rehetra eto an-tanànan'ny Mahajanga amin'ny alalan'ireo fanafody vita avy amin'ny noni ireo tompon'andraikitra amin'izany misy araka izany ny fampahafantarana misimisy kokoa hoentin'ireo tompon'andraikitra ho amin'ny tsy fanafody vita amin'ny noni tsy andao rahantsika ary Fiala miarabantsika ny tokantrano indray zany izay eo amin'ny nonify tonga indray promotion antsika noho ny fangatahany be somaro dia manomboka amin'ity semaine ity indray zany dia mitohy ilay fihenam-bidy tamin'ny herinandro izay efa nataontsika maro moa zany ny produit ao aminay izay marina fa naturel zato isan-jato avokoa ary tena efficace atombokontsika amin'ny noni moa zany ny fanazavana azy ny noni zany dia anisan'ny fanafody dia fanampin-tsakafo tena tsara mitsabo miaro manasitrana ohatra amin'izany ny diabeta ny tension vavony ny amin'ny tsanjaza olona mandeha perte reny na misy feritry mety sitrana anaty reny olona efa manana aretina ela mitaiza marary amin'ny tsinahy hatramin'ny volo miongotra olona tsy mazoto mihinana maro be zany mety amin'ny olon-drehetra le noni zany na ho an'ny zaza na ho an'ny zaza manomboka amin'ny sakafo zany ho an'ny olona bevoka mampinono ho an'ny olo jiaby zany izay manana olana amin'ny fahasalamana zany mampatanjaka ihany koa izy ity miaro mitsabo izy ity zany dia noho izay fihenam-bidy izay dia misy amin'ilay kely taloha izy 5,000 ariary amin'izao promotion zao izy ataontsika 7,000 ariary na 35,000 francs le lehibe 3,000 ariary dia amin'ilay fihenam-bidy natao 5,000 ariary izy amin'izao promotion zao zany ny vidiny dia 5,000 ariary ao amin'ny nonify misy ihany koa le spécial diabète izay tena anisan'ny tsara ho an'ny olona diabétique indrindra ho an'ny olona efa le tsy dia mahita tory misy otsikotsoka lava maso manjavozavo tsara be zany mitsabo ny aretina rehetra amin'ny vatana izy fa anisan'ny tena mitroka ny siramamy anaty vatana zany dia izay le ho an'ny olona diabète promotion ihany koa izy ity 75,000 francs na 10,000 ariary misy ihany koa le manala rewaka izay mariana manokana fa tsy traitement izy ity fa juste manampy anao mamoaka an'le rewaka zany rehefa misotro anazy ianao dia mandoa mivoaka atao jiaby rewaka manelingelina anaty tratrany misy ihany koa le spiruline izy ity zany sady aide mémoire no mitsabo manampy betsaka ny hery fiarovana ao anaty raha ho an'ny olona te hahazo vatana ihany koa dia mety spiruline mety ho an'ny zaza raha ohatra ho an'ny mpianatra zany raha mitady an'le mémoire reny ianao dia izao dia efa traitena zany raha ohatra tianao ny hampisy mémoire an'ireny zaza mianatra reny dia efa afaka atao traitement dia izao sahady zany izy ity misy le protéine naturelle izy ity koa zany dia tena naturelle zato isan-jato izy ity taloha 9,000 ariary amin'izao promotion zao izy ity dia alefa 4,000 ariary fotsiny tonga avy nareo fa tena misy fihenam-bidy be le spiruline zany taloha 40,000 amin'izao izy 20,000 francs zany hoe 4,000 ariary misy le sérénois spécial ho an'ny lehilahy manan'olana amin'ny resaka taovam-pananana indrindra amin'ny prostate ny impuissance resaka hernie fanentendrana anaty taovam-pananana na misy tsy tomombana any dia sérénois ity tsara be mihitsy zany ho an'ny lehilahy izy ity teo 300,000 francs dia amin'izao izy ataontsika 200,000 francs zany hoe 4,000 ariary tonga avintsika fa tena tsara ny fanafody naturel zato isan-jato misy ihany koa le kangourou ho an'ny lehilahy natokana ho an'ny lehilahy tratrany impuissance izy ity zany mariana manokana ho antsika izay efa manao traitement aminazy ity fa amin'ny lakamisy indray vao tonga ny ariva azy dia amin'ny lakamisy zany tonga fa tonga ao ny kangourou amin'ny lakamisy misy le crème manoni zay spécial amin'ny tarehy manala amin'ny point noir ny mony ny tasy ny ride tsy mampafotsy izy ity fa juste manala tasy amin'ny tarehy misy ihany koa le baume manala farasisa baume manoni manala mangididy otsikotsoka ferifery reny zany afaka ampiasaina amin'le baume manoni misy le savony manala tasy fanasana fery manala mangididy amin'ny hoditra afaka manadio ny tarehy sy ny vatana zay misy tasitasy zany misy le savony vahona spécial ho an'ny volo miongotra tapatapaka anisan'ny tena tsara tokoa izy ity sady mitsabo no mampaniry volo zany sady soin repousse izy misy le odi-moka izay alefantsika amin'ny courant zany izy ity mandeha atsofoka amin'ny prise izy ity zany dia mariana manokana fa double action izy ity zany hoe afaka miara-miasa afaka ampiasaina zany aminazy ity rano ity efa misy charge ihany koa antsika izay efa manana an'le appareil-na odi-moka ohatry ity zany efa misy charge ao aminay raha lany le rano ohatry ity izy ity indray zany taloha 150,000 francs na 3,000 ariary amin'izao izy alefantsika 100,000 francs na 2,000 ariary
dia manantena amin'ny fahatongavantsika zany izay eo amin'ny fifamprodit a dia naturel zato isanjato ary efficace eo amin'ny 2 andro eo nareo dia efa mahita amin'ny fiasany a raha ohatra zany mila fanazavana fanampinareo a dia ity ny laharana tarobia afaka ifandraisantsika 033 24 447 49 033 24 449 447 49 na ny 033 23 065 67 033 23 065 67 marina manokana moa zany fa ny toerana misy anay a dia amin'ny Galaxy Mahabibo a na microcrédit taloha na raha manatsoa taloha na aiza maro azy eo amin'ny Galaxy eo amin'ny devant eo zany avelany ambonin'ny escalier eo zany misy anay dia latsinainy hatramin'ny zoma zay no mivarotra sabotsy lahady zany zay tsy mivarotra manomboka amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 10 ora sasany ny ora fisokafana ao aminay dia manasa anareo tonga maro dia izay no mahakasika an'izay fanazavana izay nentin'ireo tompony andraikitra avy ao amin'ny no ny izay mialohany ano izy antsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao ary dia ho arahantsika indray ny andiany faharoa amin'ireo filazana sy dokam-barotra izay efa voahomana ao am-batsika ao filazana fatapahany-rano ny jirama dia mampandrentsika mpanjifa-jaina fa noho ny fahasimbany ny fantsona mitondra ny fantsin-drano avy any amin'ny station de pompage eny an-dranotakatra dia tapaka ny rano manomboka ny maraina teo amin'ny faritra maro eto Mahajanga amin'ny reto toerana voalaza manaraka ireto Mangatokana, Amparegidro, Marovato, Kolasy Tsikivy, Beton Ouest, Antanimalandy Centre, Antanimalandy Avaratra, Antanimalandy Bazar Kely, Ex Cité Radio, Amboimandamina, Croisement Cimetière, Tanambasotema, Ex PGM, Plaque Bardey, Antanimasaja, Ambalamanga, Ponfitim, Tsararano Ambony, Tsararano Ambany, Tsararano Nosikely, CMDM, Betamanga, Mavoky Ambony, Mavoky Ambany, Mavoky Gradin, Mavoky Fasikabe, Mazavaoil, Manapatanana, Tsaramandroso Bazary, Tsaramandroso Ambony, Tsaramandroso Ambany, Boulevard Marcos, Manarapenitra, Mangarivitra, Parcage Régional Analakely, Mabibokely, Morafeno, Mabibo, Manga, Manjarisoa, Jardin Kaila, Parcage National Laranta, Matsinjo. Ny ekipa teknisianina dia fehiny fotony manarina sy manamboatra any an-toerana. Ny jirama dia mialatsiny amin'ny fanelingeleny nateraka izany ary maneho fisaorana sady amin'ny faharetantsika rehetra. Fisaorana izay fianakaviana velan'ny tompoklaza Etienne na Emerix dia maneho fisaorana entona ho anareo rehetra avana sy tapaka ary namana izay tonga ny dodododo nanontrona sy nampahirany fianakaviana tamin'ny fahalasany ava-malalanay. Isaorana manokana eto ihany koa Zafizara Madeleine mivady any La Réunion, Nina Sylvia mivady any La Réunion, Alain mivady any La Réunion, Aloba mivady any Mayotte, Samsia mivady any France, Bora mivady any France, Nono mivady any La Réunion, ary tsy adiny ihany koa ireo vahoaka ny Ambalavola iray manontolo sy ny fokontany fifio izay tonga nanontrona anay. Ny manao ity fisaorana ity dia ny vadina velany Rasoa Manarivo Madeleine na Ibe Manaingo Soa, ireo zanany Rasoa Manarivo Augustine Nadia sy ny zafiny Julia. Tsara levenana ny maty ary enikajy ny velona. Mbola ialana tsiny ihany koa ho an'ny rehetra izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. DM Médical Mahajanga, promotion Arrivage promotion. DM Médical dia mampafantatra antsika eto Mahajanga fa misy ny entana maro samihafa vao tonga indray toy ny thermomètre frontal, infrarouge, oxymètre de poule na saturomètre, glucomètre sy ny maro samihafa. Ho fitsonjovana antsika rehetra amin'ny fiatrehana ny valanaretina dia natao amin'ny vidiny mirary avokoa ireo entana vao tonga ireo. Marina hatrany fa misy ny garantie daholo ny fitaovana rehetra izay vidinao ao amin'ny DM Médical. Koa manasanao ary tongava ao amin'ny DM Médical zona vaovao Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 034 51 451 31.
Centre Don Bosco fianaran'asa ho an'ny tanora an-tany Masaja, avis de recrutement, fandraisana mpiasa mpampianatra. Ny Centre Don Bosco an-tany Masaja dia mitady mpampianatra asa mifanaraka amin'ireto spécialité ireto: sampana ouvrage bois iray, sampana électromécanique roa. Koa raha mahalinanao dia manatona eny amin'ny Centre Don Bosco miaraka amin'ny CV sy ny fangatahana na demande. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miresaka mivantana eny amin'ny centre na miantso ny laharana 032 84 230 36 na 034 79 312 76. École privée Bambino efa misokatra ny fisokana anarana amin'ireto kilasy ireto: préscolaire, JE sy maternelle, primaire, CP1, CP2, CE, CM1 et CM2, secondaire, 6e, 5e, 4e et 3e. Mpampianatra efa zatra rany ao, valim-panadinana na afa-po hatrany. Koa raha mitady toerana ampianarana ny zanakao ianao dia vonona ny andrao ianao ny collège privé Bambino, toerana en face jeunesse et sport Mangarivo. Koa aza tara ary fa voafetra ny toerana, ny fidirana alatsinainy faharoa ambin'ny folo ny volana oktobra taona 2024. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka atsoina ity laharana manaraka ity: 032 87 814 55 na ny 034 68 016 33. Misaotra indrindra tompoko. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahajanga. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures. Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Filazana fatapan-drano ny jirama dia mampandrentsika mpanjifajaina fa noho ny fahasimbany ny fantsona mitondra ny fantsin-drano avy any amin'ny station de pompage eny Andrantakatra dia tapaka ny rano manomboka ny maraina teo amin'ny faritra maro eto Mahajanga amin'ny reto toerana voalaza manaraka ireto: Mangatokana, Amparigidro, Marovato, Kolasy Tsikivy, Béton Ouest, Antanimalandy Centre, Antanimalandy Avaratra, Antanimalandy Bazar Kely, ex-cité radio, Amboimandamina, croisement cimetière, Tanambasotema, ex-PGM, Plaque Bardey, Antanimasaja, Ambalamanga, Ponfitim, Tsararano ambony, Tsararano ambany, Tsararano Nosikely, CMDM, Betamanga, Mavoky ambony, Mavoky ambany, Mavoky Gradin, Mavoky Fasikabe, Mazavaoil, Manapatanana, Tsaramandroso Bazary, Tsaramandroso ambony, Tsaramandroso ambany, Boulevard Marcos, Manarapenitra, Mangarivitra, Parcage régional Analakely, Mabibokely, Morafeno, Mabibo, Manga, Manjarisoa, Jardin Kaila, Parcage national Laranta, Matsinjo. Ny ekipa teknisianina dia fehiny fotony manarina sy manamboatra any an-toerana. Ny jirama dia mialatsiny amin'ny fanelingelenina teraka izany ary maneho fisaorana sady amin'ny faharetantsika rehetra. Mila loko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Micalac ny Orlac. Tantehizao ny fanirianao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Micalac ny Orlac. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Vape.
izay no mahakasika an'izay filazana sy dokam-barotra maro samihafa izay narahantsika teo fa eo amin'ny tontolon'ny fiangonana indray kosa dia mbola mitohy hatrany ny hetsika izay ataon'ny fiangonana vaon'ny oloko eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Araka ny farahantsika matetika eto amin'ny fahitalavitra moa dia misy hatrany ny fampahafantarana misimisy kokoa ny amin'ny toerana sy ny ora izay anatanterahina izay fiangonana vaon'ny oloko izay an'ireo hetsika ara-pivavahana eto atapy-tanàna ny Mahajanga izay. Andeha rahantsika avy hatrany ny fanazavana misimisy kokoa. Raha toa ka mbola tsy vonona ny mahakasika an'izay dia andeha rahantsika avy hatrany ara ny fantelo ny andian'ny fantelo amin'ireo filazana izay narahantsika teo ary rehefa avy eo indray tsika miverina ato anatin'ny fanarahana ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Filazana fatapahany rano. Ny jirama dia mampandrentsika mpanjifa hajaina fa noho ny fahasimbany ny fantsona mitondra ny fantsin-drano avy any amin'ny station de pompage eny Andrantakatra dia tapaka ny rano manomboka ny maraina teo amin'ny faritra maro eto Mahajanga amin'ny reto toerana voalaza manaraka ireto: Mangatokana, Amparegidro, Marovato, Kolasy Tsikivy, Beton Ouest, Antanimalandy Centre, Antanimalandy Avaratra, Antanimalandy Bazarkely, Ex-Cité Radio, Amboimandamina, Croisement Cimetière, Tanambasotema, Ex-PGM, Plaque Bardey, Antanimasaja, Ambalamanga, Ponfitim, Tsararano Ambony, Tsararano Ambany, Tsararano Nosikely, CMDM, Betamanga, Mavoky Ambony, Mavoky Ambany, Mavoky Gradin, Mavoky Fasikabe, Mazavaoil, Manapatanana, Tsaramandroso Bazary, Tsaramandroso Ambony, Tsaramandroso Ambany, Boulevard Marcos, Manarapenitra, Mangarivitra, Parcage Régional Analakely, Mabibokely, Morafeno, Mabibo, Manga, Manjarisoa, Jardin Kaila, Parcage National Laranta, Matsinjo. Ny ekipa teknisianina dia fehiny fotony manarina sy manamboatra any an-toerana. Ny jirama dia mialatsiny amin'ny fanelingeleny nateraka izany ary maneho fisaorana sady amin'ny faharetantsika rehetra. Fisaorana izay fianakaviana velan'ny tompoklaza Etienne na Emerix dia maneho fisaorana entona ho anareo rehetra avana sy tapaka ary namana izay tonga ny dodododo nanontrona sy nampaherany ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ava malalanay. Isaorana manokana eto ihany koa Zafizara Madeleine mivady any La Réunion, Nina Sylvia mivady any La Réunion, Alain mivady any La Réunion, Aloba mivady any Mayotte, Samsia mivady any France, Bora mivady any France, Nono mivady any La Réunion, ary tsy adiny ihany koa ianareo vahoaka ny Ambalavola iray manontolo sy ny Fokontany ny Fifio izay tonga nanontrona anay. Ny manao ity fisaorana ity dia ny vadina velany Rasoa Manarivo Madeleine na i Bemanaingo Soa, ireo zanany Rasoa Manarivo Augustine Nadia sy ny zafiny Julia. Tsara levenana ny maty ary enikajany velona. Mbola ialana tsiny ihany koa ho an'ny rehetra izay tsy trahatranjo noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. DM Médical Mahajanga, promotion Arrivas promotion. DM Médical dia mampafantatra antsika eto Mahajanga fa misy ny entana maro samihafa vao tonga indray toy ny thermomètre frontal, infrarouge, oxymètre de poule na saturomètre, glucomètre sy ny maro samihafa. Ho fitsonjovana antsika rehetra amin'ny fiatrehana ny valanaretina dia natao amin'ny vidiny mirary avokoa ireo entana vao tonga ireo. Marina hatrany fa misy ny garantie daholo ny fitaovana rehetra izay vidinao ao amin'ny DM Médical. Koa manasanao ary tongava ao amin'ny DM Médical zona vaovao Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 034 51 451 31. Centre Don Bosco fianarana asa ho an'ny tanora Antanimasaja. Avis de recrutement, fandraisana piasa mpampianatra.
Ny centre Don Bosco Antany Masaja dia mitady mpampianatra asa mifanaraka amin'ireto spécialité ireto: sampana ouvrage bois iray, sampana électromécanique roa. Koa raha mahalinanao dia manatona eny amin'ny centre Don Bosco miaraka amin'ny CV sy ny fangatahana na demande. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miresaka mivantana eny amin'ny centre na miantso ny laharana 032 84 230 36 na 034 79 312 76. École privée Bambino efa misokatra ny fisokana anarana amin'ireto kilasy ireto: préscolaire, JE sy maternelle, primaire, CP1, CP2, CE, CM1 et CM2, secondaire, 6e, 5e, 4e et 3e. Mpampianatra efa zadrarany ao, valim-panadinana na afa-po hatrany. Koa raha mitady toerana ampianarana ny zanakao ianao dia vonona ny andrao ianao ny collège privé Bambino, toerana en face jeunesse et sport Mangarivo. Koa aza tara ary fa voafetra ny toerana. Ny fidirana alatsinainy faharoa ambin'ny folo ny volana oktobra taona 2024. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka atsoina ity laharana manaraka ity: 032 87 814 55 na ny 034 68 016 33. Misaotra indrindra tompoko. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahajanga. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures. Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Izay ny andian'ny fahatelo amin'ireny filazana sy tsara fantatra izay narahantsika teo ireny fa araka navaraka teo dia iverenantsika kely ny eo amin'ny tontolon'ny fampianarana toy ireo sekoly-maso eto an-tanànan'ny Mahajanga sy ny manodidina dia mbola vonona ny andray ireo mpianatra izay maniry te handrato fianarana ao aminy ihany koa ny collège privé Tsinjo izay hitantsika eny amin'ny commune ambanivohitra Belbaka ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa ao anatin'ny fanatsarana ity sekoly ity tanteraka ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Misy araka izany ny fanaja Jina izay natao miendrika ho dokam-barotra. Efa vonona ny andray ireo ray aman-dreny sy ankizy maniry te handrato fianarana ao amin'ny collège privé Tsinjo izay hitantsika eny amin'ny fokontany Belbaka commune ambanivohitra Belbaka amin'izao fotoana izao. Efa eo andalam-panatsarana ny foto-drafitr'asa eny an-toerana ihany koa ireo tompon'andraikitra. Ny tena fanomana tanteraka ny collège amin'izao raha ohatra ka ny eritrereto satria ny ministera efa nilaza fa amin'ny faharoapolo ny volana oktobra miditra dia manaraka an'izay ihany koa zany ny collège privé fa somary miditra mialoha kely manomboka amin'ny 19 oktobra zany somary mahazo ferinandro kely ny collège ao anatin'izay dia ny infrastructure sy ny resaka fampitaovana table basse sy ny karazany zany ao anatin'izay préparation rehetrarehetra izay dia ireo hitantsika manodidina teo ireo ny olona maro. Io zany dia manaraka an'ireo toromarika omen'ny ministèran'ny fahasalamana sy ny ministèran'ny fampianarana ny collège. Dia anatin'izany zany ny fanajana ny amena ara-pahasalamana raha manao an'ireo infrastructure zany hoe ny ohatra hoe table basse sy ny karazany zany dia efa atao ao anatin'izay mba tsy ho sahirana. Ny kilasy primaire sy ny secondaire no hita eny amin'ity sekoly ity amin'izao fotoana izao. Azo lazaina fa tsara ihany koa ny vokam-panadinana ho an'ny CPE farany teo na dia mbola mila ezaka azy ka manentana sy misaotra ireo ray aman-dreny nametraka fahatokisana aminy izy ireo tompon'andraikitra ireo. Zany fisoratana anana nanomboka tamin'ny latsinainy teo dia mbola misokatra izy io mandrapahatonga ny izay fidirana izay dia rafeno zany ny toerana izay anatanana ray aman-dreny zany rafeno ny toerana dia satria peritery ihany koa ny salle zany
tsy maintsy manaraka ny fenitra takin'ny ministera ka tsy afaka manao mpianatra be dia be ao anatin'ny salina ray dia rehefa feno zany izay isan'ny mpianatra takina amin'ny isaky ny sala zay dia mijanona ny inscription raha ohatra ka nampiavo azy zay le daty fotoana teo zay izay maheman'izao filazana sao zany ray aman-dreny dia efa manetana zady ny ray aman-dreny ana tonga soratra anarana amin'ny fitaom-pianarana fidirana 20 raika amby 20 sy 20. Resaka écolage izay somary manabe resaka tatoato tao tatan'ny Covid iny, ny collège zany nandray karazana natao hoe fanalefahana izay zavatra zay natao hoe miditra ara ny collège zany manomboka ny fahasivy amby folo ny volana oktobra ny écolage volana oktobra zany sy alohan'ny ray aman-dreny. Mandray mpampianatra ihany koa ny collège privé Tsinjo amin'ny ity taom-pianarana 20 ity ary tsy ambanin'izany fa efa eo am-panomanana ny fankalazana ny 15 taona ny joroany ihany koa ny sekoly. Ny fanasarana ao anatin'ny sekoly ao anatin'izay noho ny fitaran'ny sekoly dia misy filana vaovao zany mety hisy fiantsoana mpampianatra vaovao sy tompon'andraikitra hafa atao amin'ny sekoly zany hoe zay vonona ka mahafena zay lehipetra zay zany dia fankatahana sahady ihany koa ametraka ny dossier mpampianatra ho an'ny primaire sy ny ho an'ny collège. Ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministera amin'ny fampianarana izay soroan'ny ZAP sy ny SISCO any DREN voeny mahafinaritra satria misy toromarika misy tasoroka ataon'ny ministera amin'ny fampianarana amin'ny alalan'ireo ratsa-mangaika an'ireo. Tsara ny fiaraha-miasa, misy fotoana nahazo fanampiny resaka boky ny collège isorana ny ministera be dia be izay. Kely fotsiny satria feno 5 taona tamin'ity ny nisanganan'ny collège privé Tsinjo dia noho ile Covid-19 iny moa zany dia tsy afaka natao ny fanatanterahana izay fankalazana zay ka vilavinaina sy eritreretina tanterahina amin'ny volana Desambra. Volana Desambra dia amin'ny volana Desambra 20 daty moa zany mbola fantatra amin'ny tanana eo ihany. Tsy ny fampianarana ireo lesona toy ny any an-tsekoly rehetra ihany no atao ao amin'ny collège privé Tsinjo fa manabe amin'ny alalan'ny fanatanjahantena sy ny finoana ihany koa izy ireo. Ahitana toerana ahafahana manao izany fanatanjahantena izany mantsy eny amin'ity collège privé Tsinjo ity. Raha toa ka efa vonona ary ny sary mifandraika amin'ny filazana sy ireo fampahafantarana hoentin'ny fiangonana vaon'ny oloko eto taptanana ny Mahajanga ho antsika rehetra mahakasika indrindra ny fotoam-pivavahana izay tanterahan'izy ireo dia andeha ho arahantsika avy hatrany. Ampifaliana tompoko no entina miatrano atrantsika mianakavy amin'ity fotoana mahafinaritra ity ny tenako pasteur Ritsasoa no miakatra eto amin'izao plateau izao ifanetana amintsika indray mahakasika ilay fotoana ho tanterahana zany sy manomboka ny alarobia amin'ny 12 atoandro ao anatin'ilay lohahevitra hoe sekoly ny fitahiana sy ny fanasitranana. Izy ity dia fotoana iray izay azo lazaina hoe mahasoa tokoa ho antsika mianakavy izay ho avy satria iresantsika mahakasika ny amin'ny atao hoe dia ho tahina tokoa ny asan'ny tananao sady ambinina sy avokatra ianao. Izay fotoana izay zany dia natao indrindra hitsofana rano ny asan'ny tanana amotehana ihany koa nefany ireo karazana fanaratsy zany izay mahatonga ny olona tsy misitraka na hoe tsy mandray ny fiadanana avokatry ny asan'ny tanana ny fisasarany. Be dia be ny tratrana akanjavatra ohatr'izany miasa izy mitady vola izy mampidi-bola izy fa tsy mitondra fahasambarana ao anazy na hoe tsy mitondra fiadanana ao anazy izay fidiram-bola na izay asa na karaman'izay. Dia izay indrindra no mahatonga antsika iresaka sy tsodrano ny asan'ny tananao amamfatorana izay mitondra valalam-pandany. Io moa zany ao anatin'ny baiboly atao hoe valalam-pandany na valalam-pikiky na valalam-pilelaka dia karazana fanaratsy mitsetsitra n'ilay fisasaran'ilay olona dia lasa tsy miadana na hoe tsy mandeha amin'ny tokony ho izy lay volana ilay karaman'ilay olona. Ary ny akamaroan'ny olona na miasa isam-bolana izy tsy mahatratra faran'ny volana anankiray akory dia efa lany zany hoe misy 3 andro aoriana faran'ny volana aza dia efa mitrosa indray ilay olona vokatry n'inona vokatry ilay atao hoe valalam-pandany na valalam-kika ao anatin'izay. Eo indrindra no hitondrantsika taridalana mazava
hoe ahoana ny atonga ny asan'ny tananao iroborobo ary tsy vitany hoe iroborobo fa ahoana ny atonga anao atsangan-javatra amin'ny asan'ny tananao amin'ny fidiram-bolanao raha mbola tsy miasa moa zany ianao dia hoentina mbavaka ho tsofina rano ho delivrena mba hahita asa satria ny baiboly mihitsy no mamaritra mazava tsara fa ny mpiasa dia mendrika ihinana ny karamany nefany maro ny olona no tsy mahita fiany tsy mahazo sirony amin'ilay karamany ary miferinainy izy mbola vao tapitra amin'ny faran'ny volana ny 2 andro aoriana zay dia efa miferinainy olo io vina indray vao tonga amin'ny faran'ny volana rehefa lany sady ny eto tanana tsy natsangana inninona ny aretina mangony fotsiny ny karazana trosy atsy andaniny zany be dia be maro zany ny zavatra mety hitambesatra amin'ny olona mahakasika an'izay dia anao vavaka matanjaka tsika délivrance lehibe no ataontsika mianakavy amin'ity fotoana alarobia atoandro amin'ny 12 ity izany dia iresantsika ihany koa mahakasika an'izay atao hoe ho ambinina ny asan'ny tananao ao anatin'izay dia tsy maintsy ho tahian'Andriamanitra manokana amin'ny fiainantsika mianakavy tsy vitan'izay ihany koa nefany fa isy ny fitondranam-bavaka manokana ny amin'ny lafiny fiaina tokantrano zay tena hita tokoa hoe zany mampavesatra ny olona amin'izao vanim-potoana zao mikorotana foana ny tokantrano miady foana ao anatin'ny tokantrano olana maro miseho anatin'ny tokantrano ny fianakaviana mahafinaritra nefa dia tsy maintsy mivoaka ao anatin'ny tokantrano tahina sy ambinina ary ny tokantrano feno fahasoavan'Andriamanitra dia iresaksika mahakasika amin'izay ahoana ny atonga ny tokantranonao tahian'Andriamanitra pitehantsika ny asan'ny devoly omenanao ny taridalana dia milamo ambadik'izay fa ny asabotsy amin'ny valora maraina dia fotoana lehibe malalaka amin'ny fotoanantsika ao anatin'ilay atao hoe fotoam-be-panafahana sy fahavokarana fotoana tena andraisantsika fanafahana ary eo ambadika ny fanafahana dia misy fahavokarana izy io indray dia mpanompon'Andriamanitra telo mirahalahy zay ny fotoana ao anatin'io misionera anankiroa avy Antananarivo izay efa eto atoerana hiaraka amin'ny tenako ifanometanana ao anatin'izay ifandrimbona ao anatin'ilay fotoana izay tena hitanay tokoa hoe apety ny fiainanao amin'ity asabotsy amin'ny valora maraina tsy diso eny amin'ny trano fivavahana vaohaon'ny oloko ex-ofy mata pasika Majangabe ao ambadiky ny orinasa Komama ny asabotsy zany amin'ny valora maraina ny alarobia rampitso dia amin'ny 12 atoandro anasako atsika io hitondra fampianaranao mahakasika an'izay fandrarahana fidiram-bola mahakasika ny amin'ny fitahian'Andriamanitra sy ny fanafahana izay tena hita tokoa hoe ilayntsika mianakavy dia anao vavaka matanjaka ny tenako anatin'izay mba ho anao hitahian'Andriamanitra anao anasoavan'Andriamanitra anao fa ny asabotsy amin'ny valora maraina iarahantsika amin'ireo misionera avy Antananarivo tonga eto atoerana ifandrimbona amintsika mianakavy ka dia entaniko ianao zany rampitso alarobia amin'ny 12 atoandro sy ny asabotsy amin'ny valora maraina toerana tsy miova trano fivavahana vaohaon'ny oloko ex-ofy mata pasika Majangabe ao ambadiky ny orinasa Komama hitanao sy asoanao Andriamanitra reo ny laran'ny telefony amin'ny écran io dia afaka maka ianao samy ho tahiny tompo veloma tompoko dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namanana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny talata 12 ny volana septambra ity ankasitrahako feno ianao nanaraka hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao torak'izany ihany koa ireo mpiara-miasa rehetra izay ny fanometanana natotosa ireny vaovao ireny tany tokantranontsika tany eto dia makasitraka ny mpiara-miasa akaiky aminay ny aircoaf izay hitantsika ety Tsaramadroso-ambony nanao taovolo sy ny tareta amin'ity anio ity teo ihany koa anefa ny Bemray shop izay hitantsika eny amin'ny Mahabiby City sy eo Tsaramadroso napekanjo ihany koa tamin'ity anio ity dia ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar.